Ka le resaky mozika zany, voalohany izy io aloha fankafizagn'olo raiky eky aloha, misy olo tena ankafizinao, alohan'ny anao hagnano raha zany matetiky misy olo foana tia anao matetiky de mandrisika anao hoe andeha koa iaho hampita hafatra ohatran'ny ranona, tamin'izany aho tena raha olona ankafiziko amin'izany Dada Rahely, Tompobavy Dada Rahely. Satria tamin'izany nipetraka ta Mahasara aho tafarifangana tany dia tampitanay teo zareo nipetraka. Fa tamin'izany aho mbola tsy tafaretraka taminazy izy moa sagnatria an'izany izy efa ho lasa korazany tsy hoe haniry hiresaka aminazy fa le raha navoakany kosa azy tsy maty. Fa izy tena nankafiziko, tena nankafiziko tamin'izany. Dia raha raha mihirahira eo dia magnanognano Le fomba fihirany regny tiatiako, tamin'izany koa moa tegna mbola zaza da ko feofeom-biavy io feonay tamin'izany de tagny zany nanombohagna, de le resaka mozika hozy ianao a, ino le gadogno, le gadogno zany de hoe hira hira gasy izy io zany e, fa avy amle fiteny atsimo atsignanana zay gn'azoko izakako anazy fa niainga tamy rythme batrelaka avao zany izy io, de le mozika moa izy io sy voafehy fa. Lefa misy tempo tempon-draha igny de azonao dinginagna hira aby, azonao hiragna aby zany e, fa any mpanakanto anie samy managna ny mampiavaka anazy, da ny azoko amaliagna an'izay a, batrelaky tena rythme niandohako zany fa navelavelatriko agny amizay de lasa nifangaro le mozika. Ino a? Ino le lakile ahatonga anazy ho tiany foana? Magnino moa misy fotoagny hira kaiamba regny, kaiamba nefa efa ela be regny nefa zaza vao teraka omalimaly mahay kaiamba avao. Izany hoe Dady Koto koa izany mety mbola mahatadidy. Zo mahatadidy ao moa Afaka mba hanaovanao kely ve izay? Ah hira kaiamba ve? Ty zany tena ino moa toa Nisy an'izay taminay tagny, misy an'le electro toa ino ma, electro moa agnaran'igny appareil taloha fitenomagny disque 45 tours regny, kaiamba mbola studio fahafantarako an'le kaiamba manko fagnazavan'olo taloha anazy studio e, studio izy io, da misy lehilahy zay taminay tagny, mbola taditadidiko izy mipetrapetraky mangalangala raha amizay fa hira noho ty hira ty de ity le hira tiako a. Fa ataoko otran'ny façon-ko fotsiny le izy fa hum. Mihaino anao zay. Agny avao ro iabako zay e. Mafy loatra rô hetezana karaha e Mitomagny mafy raha aho toa Fa kamboty, kamboty maty raha e Magnontany olo rô Ayabanao maty an Da namaly aho hoe efa maty izy rô. Agny avao rô iabako zay e Mafy loatra rô hetezana karaha e Mitomagny mafy raha aho toa Fa kamboty, kamboty maty ray e Magnontany olo rô Ayabanao maty an Tanamaly aho e Efa maty izy rô. Mankasitraka an'i Dady Coach nanembonembona tany amin'ny taon-dasa tany izany ka tamin'ny oviana, tamin'ny fahafiry taonanao tany ho any Dady Coach niainanao sy nahenoanao an'iny hira iny? 84 teraka iaho ta Mananjara ah ta Manakara mbola tsy nahatsiaro tegna angamba tamin'izay dia nisy fotoagna iaho nipetraka ta Mananjary tagny tagny misy misy toeragna zay tapa-drano agnaran'izy igny agny ambanivolo agny fa efa tsy tadidiko tamin'izany mbola fitenenana Mananjary teninay tamin'izany fa efa nadignoko. Quatre 90 amizay ta Manakara, de 92 ta Farafangana, ka ta taminay tao misy an'toa le raha teneniko anao toa électro paripahitako manko CD regny, CD disque manko zany filazagna anazy, tenomako tenomako, de zay ny raha mba tena tiako, fa tsy haiko zay hira zay na tamin'ny taogno firy, fa mihaino fotsiny aho satria misy andry Charles Martin tam'izany, Jean Petit, misy andry fe be de be maro be ko gnanazy zao. Tsy mifidy karazana mozika fa tenomako aby zay mozika rehetrarehetra, de tsisy tsy hoe le te alaza sy de agny loatra nanomboagna an'le hira, fa le tea misy zavatry te ho ampitaigna amin'olo zany, fa tiako hozakaigny fotsiny zany hoe tia iaho zany. De matetiky moa misy nama mizaka ndraindraiky tam'izany mbola tafarifangana e tamin'io: "Mihira anao fa malaza anao, mihira anao fa malaza anao", nefa tsy agny le raha. De agnatin'izay koa nefa mafy be dingagny tratrarigna aminazy, satria na tiako mba ho fantan'olo tam'izany fotoagna zany, fa amitsika etoa angamba i raha malala fa moyen daholo le raha rehetrarehetra, fa raha tsisy an'izay anao de tsy afaky mivoaky ein, de magnano raha tsy mora, de nagnano namindramindra tsy moramora tegna nany ohatran'ny zaza avao. Dia tamin'izany fotoana izany, tany amin'ny taona 2000 tany ho any, Patrick foana ny fiantsonanao tany Farafangana tany moa zany izay niantseheranao voalohan'izay. Ankehitriny nefa ianao a voaheninao hoe nalaza nalaza ny niakatra niakatra be da be ny nanomboka nafantatra anao a iza nanome torohevitra hoe ataovy Daddy Coach ny anaranao?